Adventist World Radio. Lay feo ni fanatenana. Andro nanasatra tokoa ity andro ity ho an'ny Patrick Clery. Mpiasa iray eo amin'ny sampana mpamonjy tranonay. Ahitrano roa no efa novonjeny androany ary ilay voatio iny no fanoteliny. Rovina ary vao mba ho afaka hodiny amin'ny vady aman-janako aho hoe izy. Reraka izy. Kanjo inzay indray nanakohako ny kiririoka fanairana. Nisy tranomay indray ary tsy maintsy mandeha izy. Trano avo iray no nisehon'ny loza. Matahotra ny firehitry ny afo amin'ny efitrano iray. Nisy renjaza iray ny kikika sy mikororopaka miazona ny zanany kely ery ambony ery. Andraso ramatoa, aza atsika izy ho fatiry ny zaza iny raha lefanao fa azony tsara aloha efa ho avy a mitondra ny tohatra. Tazony tsara izy ary eto ty amiko ny zaza. Hoy izy rehefa tonga teo akaikikaiky izy dia andraso iray minitra fotsiny any fa hiverina akanao. Tamin'izany feo fampaherezana izany no nanaovan'izay atony andravehivavy mba azahoany miandry an'ilay mpamonjy foana. Niakatra ireo ary nandray azy. Tampifaliana tokoa no nahitany reniny anty zaza indray ary no fihininy tampitiavana. Fotoana foy taorin'izay anefa dia nidaraboka ka no dimandry i Patrika fa tsy nahazaka ny ezaka mafy loatra nataony ny fony. Karazan'olona izay vonina namoy ny fananany rehetra mba amonjena ny hafa izy hoy ny namany. Izy no anisany nay indrindra teo amin'ny asany hoy ny anankiray. Izy hatrany no mandeha rehefa misy toerana sarotra. Tamin'ny alahelo fatratra no nisoana ny fianakavianan'i Patrika. Toraka izany ihany koa ireo namampiara-miasa ary Margarita Muriel sy ny zanany lakely izay namozany eny ho famonjena azy. Nanao sorona ny tenany ho famonjena ny hafa tokoa i Patrika. Endry mpiainonamana, izay ny tantaran'i Patrika. Fa fantatsika tokoa fa Jesosy a dia nanana safidy ary ny safidy malalaka ny ofaty izy amonjy antsika. Nanolotra ny haino famonjena antsika izy. Noho izany inona no mba azonao atolotra ho azy? Ndeha ary isika anio mba anao ny tsara indrindra eo amin'ny asa izay atao ary anao mihoatra araka izay azo atao ny amin'ny talenta izay nomen'Andriamanitra antsika. Fa izy vokany tsara izany araka ny voalaza amin'ny Galatiana toko fahenina ny andininy fahasivy. Ary aza mba ketraka amin'ny fanaovan-tsoa isika fa amin'ny fotoanandro no hidinjantsika raha tsy reraka isika. Ko araka ny ananantsika andro anaovana dia aoka isika hanao soa amin'ny olona rehetra indrindra fa amin'ny mpianakavy ny finoana. Amen. Tarika Jacqueline. Izay ty dia mafony ainy ho anilay saka izany tsy aminy teny lazay fasataony. Izy ty mizara ny tsara ho an'ireo mpiaramonina. Izy ty de manana anjara tsy atonina. Fity tsy miovana oviana. Fity loarano misy tsy analana tsy api tsy mamana paharo. Izy ty mizara ny tsara ho an'ireo mpiaramonina.
manana anjara tsy tononina. Zay lay onjan fanantinana fity tsy miovana ho vina fity loharano ny so fity tsy analana tsy api tsy fioramana paharo izy mizara mitsara ho any reo mpiaramonina izy ty de manana anjara tsy tononina fity tsy miovana ovina fity loharano ny so fity tsy analana tsy api tsy mamanapaharo izy ty mizara ny tsara hoany reo piaramonina izy ty de manana anjara tsy tononina. Harena ny fahasalamako, alio misoroka toy izay mitsabo. Dia misaotranao indrindra na mpandroso ny onjam-peon'ny feon'ny fanantenana amin'ny alalan'izao fandaharana ara-pahasalamana izao indray. Manasanao zahay anaraka izany mandritry ny minitra vitsivitsy monja. Anisan'ny olana eo amin'ny olona maro ny fihenan'ny fitadidiana noho ny fitombonin'ny taona. Rehefa miamitombony taona dia betsaka ireo olona tratra ny alzaimer. Inona ara ny vahaolana? Andeha ho jerentsika ny amin'izay amin'ity anio ity. Voalaza fa ny antioksidan dia manohitra ny alzaimer. Noho izany a dia ampirisihina izany isika mba hihinana sakafo be antioksidan izay manatanora ny sela. Ny sakafo be antioksidan mantsy dia miaro amin'ny aretina izay mamotika ny atodo toy ny alzaimer ho isika sy ny parkinson. Saingy izao tsy ampy a ny fihinanana izany amin'ny fotoana foy na voafetra fotsiny ihany fa mila hohanina mandritry ny taona maro dia maro izany ary hohanina matetika mihitsy aza. Io izany ny fisoroana ny alzaimer sy ny parkinson. Raha tiantsika izany any tsy hotratran'izany dia mahazoto mihinana sakafo be antioksidan izay manatanora ny sela miaro amin'ny aretina mamotika ny atodo. Izay no antony mahatonga ireo fikaroana atao tsy dia ahitana tombontsoa firy raha toa ka tsy indraindray ihany no inanana ireo fanampin-tsakafo ahitana ny antioksidan. Mety misy izany amintsika mieritreritra hoe tsy mahomby akory, kanefa vokatry ny tsy fananana ho faharetana mihinana azy ireny maharitra ary matetika dia tsy misy a ny vokany. Dia mety mipetraka izany ny fanontaniana manao hoe afiriana na hatramin'nyoviana ny tokony hinanana ireny sakafo be antioksidan ireny. Araka ny fikaroana natao dia ny fihinanana sakafo manan-karena antioksidan izay manamora ny sela mandritry ny 50 taona voalohany eo amin'ny fiainana no miaro ny atodo ary miady amin'izay mety ho fahasimbany ny atodo. Izany hoe averina indray fa ny fihinananao sakafo manan-karena antioksidan natoraly mandritry ny 50 taona voalohany eo amin'ny fiainanao dia hiaro an'ny atodoanao ary ady amin'izay mety ho fahasimban'ny atodo.
masto zany mihinana sakafo be antioksidan natoraly izay manatanora ny sela. Ireto avy izany ireo karazana sakafo be antioksidan natoraly tsara hoanina: ny voankazo sy ny legioma miloko midorehitra toy ny cerise, ny fraise, ny ampongaben-danitra. Ireny izany dia samy manan-karena, ary anisan'ny tena manan-karena indrindra ny antioksidan natoraly izay manatanora ny sela ka tokony hohanina betsaka. Ankoatr'izay, ireo karazana sakafo be dehibe izay efa nitanysaina tamintsika tato anatin'ity fandaharana ity tokony hohanina mandritra ny 50 taona voalohany eo amin'ny fiainana mba hiaro ny atodoantsika ary hiady amin'ireo karazana aretina izay manimba ny atido. Masotoa mihinana sakafo dia ny voankazo sy ny legioma miloko midorehitra. Anisan'izany hoy isika ny cerise, ny frezy, ny amponga be an-danitra izay tena manan-karena dia manan-karena antioksidan natoraly izay manatanora ny sela. Dia misaotra n'ilay raintsika any an-danitra isika nanome ny vahaolana nampaniry ireny karazana voankazo sy legioma ireny. Natao antsika izy ireny mba hanatsarana ny fitadidiana sy hananantsika fahasalamana azo antoka. Dia mazotoa ary mihinana, ary natao arahana ireny torohevitra ireny. Tsy indray mandeha ihany a ny fihinanana azy, fa hohanina isan'andro sady maharitra. Izany torohevitra izany moa dia nalaina avy tao amin'ny boky izay nosoratan'ny dokotera Georges Pamplona, fanampianantsika mpiarabelona. Dia isaorantsika ihany koa ny teknisianina samy manandraikitra ny ara-teknika nampifandray antsika, na manao fanja no nanolotra izany fandaharana ara-pahasalamana izany ho anao teto. Misaotra tompoko. Ilay feon'ny fanantenana. Telefony 033 37 106 13. Heritage Singers. Listening to Adventist World Radio, the voice of hope. Flow like mighty waters, again and again. Sweet.
awr manolotra hoanao feony fanantena. Ry mpiaino malala, faly miarabanao indray ny namanao indray vovonjerinay vo fifaliana mandrakariva ao amin'ny tompo ny arahantsika amin'ny fandarana tahaka itony. Misaotra ny tompo sika fa afaka indray mifampiresaka eto amin'izao fampielezam-peo zao a, ary de mihitsy manantena fa ny fandarana zay atolotra eto a de hitondra fitahiana tokoa ho anao sy ny ankonanao. Andeha ary sika hiaraka anondrika ny lohantsika milohany amakintsika ny tenin'Andriamanitra. Ray masina sy tsara indrindra ny an-danitro, indre ny hafalianay satria mbola nitehirizinao zahay ary midera sy mankalaza ny anaranao zay noho izany fahasoavana zay natolotrao zany. Andinika ny teninao indray zahay, eny hiara-mijery izany, mangataka anao mba hanendrimolotro ary hamelany eloko, ary eo ambany fahasoavanao no andinihanay ny teny, tononona sy angatahana ny amin'ny anaranao zany Kristy. Amen. Iava malala andeha ary hiara-mandray ny baibolintsika isika ary hanokatra ao amin'ny bokyn'i Matio. Bokyn'i Matio toko fa 8:20. Ndeha rahantsika mamaky ny 20:20. Matio toko fa 8:20 any 20:20 tapany faharoa. Zao no voalazany teny amin'ny anaran'i Jesosy: ary indro izaho momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fataperan'izao tontolo izao. Teny fikasana mahafinaritra tokoa zany, satria teny fikasana zay maneo fitahina, maneo fanomezany toky fa tsy maintsy hiaro Kristy, hiaro ny olona zay nirary, satria voalaza eto amin'ity andalany ity moa fa naniraka ny mpianatra izy, ary tsy ny mpianatra teo akaikiny ihany fa maniraka azy, maniraka anao mba hitondra ny teny soa mahafaly eto amin'ity izao tontolo izao ity, mandra-patonga ny fataperany izao tontolo izao. Endriavana tsy maintsy ho tapitra tokoa ity izao tontolo izao ity, tsy maintsy hifarana ny tantarany, ary nefa mialohany izany dia misy toejavatra sarotra maro eo amin'ny fiainana izay mbola tsy maintsy lalovantsika tsirairay avy. Anisan'izany ny fandrenesana ny ady. Eny, misy ny tany miady ankehitriny be dia be, ary any amin'ireny tany miady ireny dia Andriamanitra mahalala ny azy ka miaro izay olona natoky ity teny fikasany ity: indro izao momba anareo mandrakariva. Ary misy ny olona izay tratry ny aretina dia mbola miatra ihany koa ny tenin'Andriamanitra mikasika an'izany, satria ny famitanany hiraka izay nampanaoviny no tanjony. Kendren'Andriamanitra ho antsika tsirairay avy ka mba hatotosana sy hatanterahana izany a dia napetra ny io teny fikasana tsara io. Ary raha jerena ny voambolana hoe momba anareo, ny fanombana dia zao hoe fiarovana feno sy tanteraka. Ao anatin'izany fiarovana izany dia misy fitahina miaraka aminy, satria raha arovana fotsiny amin'izao moa izany ny olona anankiray kanefa tsy misy hanina hoaniny dia namany tsy nombana ihany izy. Fa ao anatin'izay dia misy hoe sady fanomezana ny sakafo ampy ho anao. Misy ihany koa ny fijerena izay hoe momba anao izay amin'ny fomba mivelatra, filazana hoe ao anatiny ny fanomezana anao ny fomba rehetra mba hatanterahanao ny hiraka izay nomen'Andriamanitra. Anatin'izany ihany koa dia mbola misy ny fanomanan'Andriamanitra ny lalana izay alehanao rehetra, ary misy ihany koa ny fiarovana anao amin'ny fomba manokana izay asehony ny sary anankiray nomeny Jesosy ihany. Ndinge jerentsika ao amin'ny Matio toko fa 13, Matio toko fa 13 ary ny 7:30 tapany faharoa amin'izany no ovakintsika. Matio toko fa 13:7-30 dia izao no vakany amin'ny anaran'i Jesosy: impiry aho no tahanangona ny zanakao tahaka ny fanombany ny akoho ny zanany
ao ambany elany fa tsy nety ianareo. La hoe fanombany kristy atsika zany de hoe tahaka nyreny akoho be anankiray zay manana ny zanany maromaro ka arovany amin'ny toejavatra maro, ohatra nga arovany mba tsy ho azo ny papango, de ao ambanin'ny elany no etany zany fiarovany zany satria voafina lay zanany. Isika ihany koa, ianao ihany koa, de afenin'Andriamanitra mba tsy ho hitany fahavalo rehefa tonga ny fotoana ilana azy. Ary amin'ny fotoana ny tsara tokoa natokavan'izany fiarovany zany satria rehefa miodiody ny papango de efa miomana andreny akoho miantso ny zanany rehetra. Manarak'izay dia tsy mitoetra amin'izay hoe fiarovana amin'ny fahavalo zay fotsiny fa raha tonga ny atsika na ny ranonorana de mbola ampiasain'ny akoho ihany koa iarovany zanany raha toka tsy misy fialofana. Eny fa na de misy fialofana aza de mbola ampiasain'ireny akoho zany fomba izany ka de atsoy ny zanany ao ambanin'ny elany, zany hoe fiarovana amin'ireo loza na mety ho zavatra manahirana mitranga eo amin'ny tontolo iainana manodidina. Tahaka izany ihany koa ny mbola anombany kristy anao eo amin'ny tontolo iainana izay misy anao de mety misy toejavatra zay tsy maintsy ilanao ny fiarovana. Tahaka ny elobe anankiray miaro anao amin'ny masoandro, miaro anao amin'ny rivotra, miaro aminao amin'ny rano sy ny orana maro samihafa sy ny atsika dia tahaka izany no iarovan'Andriamanitra anao. Dia mbola mivelatra ihany koa zay fiarovan'izay amin'ny fomba hafa satria efa nampitondraina ny mosesy ny filazana azy tany aloha tany. De nge jerentsika ny Deuteronomy 28:20 andininy anankiray ny de ho singanina amin'izany hoe ombany kristy zany, omban'Andriamanitra zany isika. Andininy fahatelo sy ny fahefatra dia zao no voalaza amin'ny anaran'i Jesosy: hotahiny ianao an-tanàna ary hotahiny ianao any an-tsaha, hotahina ny ateraky ny kibonao sy ny vokatry ny taninao ary ny ateraky ny biby fiompinao de ny ateraky ny ombinao sy ny ateraky ny ondry amanosinao. Azo toizana ny vakiteny kanefa dia manasanao mba hanoy izany fa mahafinaritra tokoa io teny fikasana izy eo amin'ny Deuteronomy io satria mahafeno ny fepetrany ny hoe fanombany kristy ny zanany amin'ny lafiny ara-piainana andavanandro. Hitantsika izany fa tena mivelatra tokoa io tenin'ny kristy raha ny teny izy hoe izaho momba anareo, ary ilay momba antsika dia tsy voafetra zany amin'ny toejavatra vitsivitsy fa mivelatra be. Ary mainka moa fanampiny hoe momba anareo mandrakariva, zany teny malagasy hoe mandrakariva izany de zao hoe na amin'ny orinina na amin'ny orinina tsy voafetra ny fotoana. Ary ao ihany koa ny hoe tsy mijanona mihitsy fa mitohy ny hoe mandrakariva, tsy voafetra ihany koa amin'ny fotoana anankiray na amin'ny faritra anankiray fa naiza naiza no alehanao dia mitohy izany fitahina izany. Ripeny malala, tsy mahafinaritra anao ve zany teniny kristy izany zay miantso anao mba anaiky ho irahany, ary rehefa aveo ny valina zany dia fitahina fiarovana anao mandritra izao fiainana izay lalovanao izao. Eny raha izao dia mety amiko tokoa izany teny izany, ary fantatro fa ankehitriny amin'izao toejavatra sarotra izay iainantsika amin'izao vanim-potoana izao, eo amin'ny manodidina antsika, amin'ny tontolo iainantsika, eo amin'ny fiarahamonina izay efa mihamanahirana, lafi ny ara-piainana izay efa mirotoroto, dia ilaintsika dia ilaintsika tokoa izany teny fikasana izany. Koa dia rariko mba ho azonao izany, mba ho tanteraka aminao sy ny ankonanao manomboka androany, ary tsy hanapetra fa mandra-patonga ny fataperana izao tontolo izao, dia hotahin'ny Tompo ianao sy ny ankonanao. Ry mpiainy malala, amin'izany teny izany no anaovany namanao Andriambavonjerinay fa sy ny namana samma izay mikarakara sy mikirakira ny vata marobokotra dia manao velomanareo vetivety izay ho amin'ny fotoana manaraka. Veloma tompoko. AWR boîte postale 700 Antananarivo 100.
Masinas Group. Zan fanantinan naimuna mazwan naimrika misambuna tetsiana ya fayana mutukiju naimuna mazwan naimrika Isambula tetsiana ya fayana utukiju Rasimandana mifiana etsiukivi fayana ni unzandano tafintraku Sifana bezana, andutanti tandazana, faesana sifairena, uluvanti firenena, darina zara simahaira, fatsara monazella vitra, ifenara narea zatana, famanumana na ulumbana.
namanao lantor misa joely sy ny namana rila zay manolotra sy manentana izao fandarana fanabiazana izao indrindra indrindra dia faly miaraba ary mirarosoanao ary misaotra anao indrindra misafidy izao onjapeo izao. Miaraba namana rila. Miaraba namana joely dia miaraba ny mpiaino tsy ankanavaka ihany koa. Ya. Amin'ity anio ity izany sika manomboka anio a dia iresaka mikasika ny zaza sy ny tontolo mpivoarany a sy ny manodidina izany. Iresaka ihany koa sika ny amin'ireo tsara ho fantatra mikasika ny zaza sy ny fanabiazana mifanaraka amin'ny tontolo mpivoarany. Ny zaza sy ny tontolo mpivoarana izay zany ny loha hevitra lehibe ho mpanjinitsika eto amin'ny fandarana namana joely. Ia, mialohan'izay nefa inona ny tsara ho fantatra mikasika ny zaza? Mialohan'izay nefa namana joely a misy tsara ho fantatra ve mikasika ny zaza? Misy dia misy tokoa ny tsara ho fantatra mikasika an'izany zaza zany. Voalohany indrindra aloha ny tokony fantarina dia tsy mitovy ny fomba etombonin'ny olona rehetra. Tsy mitovy ihany koa ny taona iovan'ny toetrany, saingy azo faritana ho efatra lehibe a ireo dingana tsy maintsy lalovany. Ho faritantsika ary zany ny dingana efatra zany. Voalohany amin'izany dia ny fotoanan'ny mahazazakely. Io a dia manomboka eo amin'ny fahaterahana ka hatramin'ny fahatelo taona. Fotoana mahazazakely, faritana tsara mihitsy zany namana joly mahazazakely, zany hoe zero ka hatramin'ny telo taona zany zay fotoana lehibe voalohany zay. Zay indrindra namana rehilahy. Ia, aotra hatramin'ny telo taona mahazazakely. Tadidio tsara zay. Ny manaraka an'izay dia ny fotoana mahazaza. Io ndray dia manomboka eo amin'ny fahatelo ka hatramin'ny fahafito taonany zaza. Amin'izay zany izy voantsoina hoe zaza, telo ka hatramin'ny fito taona. Dia fotoana mahazaza zany a ny telo taona ka hatramin'ny fahafito taona ny zaza. Ny fotoana manaraka dia ny fotoana mialohan'ny fahamotiana. Io kosa indray dia manomboka eo amin'ny fahafito ka hatramin'ny faharoambin'ny folo taonany zaza. Tsy zaza tsony ndray ny antsoina azy eo fa azo atao hoe zatovo, satria efa manomboka eo zany le hoe mialohan'ny fahamotiana de efa manomboka ny taonany mahazatovo. Ia, ny dingana fahaefatra namana joely. Ny fahaefatra mazava loatra dia fotoana fahamotiana. Io a manomboka eo amin'ny faharoambin'ny folo taona ka hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo taona. Efa manomboka zatovo tanora zany no tafiditra ao anatin'io vanim-potoana io. Dia ireo zany no fizarana sy dingana tsara ho fantatra mikasika amin'ny fitombonin'ny olona iray raha ohatra ka olona salama ara-batana sy ara-tsaina tsara izy. Milohan'ny resantsika mikasika an'ireo dingan'ireo tsirairay namana joely a dia tsara isika raha iresadresaka ny fitandremana tokony atao mandritra ny fitondrana vohoka sy ny tokony atao a eo ampiterahana ho an'ny reny iray. Mazava loatra, tsara dia tsara mihitsy aloha ny iresahana izay lafinjavatra iray izay, satria tena zava-dehibe tokoa izany. Arak'izany ary raha vao mitsaika fotsiny zaza dia efa misy sahady ny andraikitry ny ray aman-dreny manoloana izany. Ka eo dia efa manomboka sady ny fikolokoloana sy ny fanamboarana ny zaza mba anana ny tontolo mpivoarana mandeha amin'ny ara-dalàna. Eo zany dia efa manomboka sahady ny fikolokoloana sy ny fanamboarana ny zaza mba anana ny tontolo mpivoarana mandeha amin'ny ara-dalàna. Ka manomboka amin'izay fotoana izay dia efa iresahany ray aman-dreny sahady izy na dia mbola ao an-kibo aza. Ary azo atao koa ny mampiaino mozika an'ilay zaza na dia mbola ao an-kibo aza. Kanefa tsy irony mozika mikorotana irony
fa fehikira malefaka no tsara ampianona azy. Izay zao a no mahakasika an'ilay zaza mifantana ao am-bohaka, inona kosa no andraikitry ny reny mitondra vohaka? Mazava loatra fa ny reny mitondra vohaka aloha no tompona andraikitra voalohany amin'ny zaza ao makibony. Ka eo ny reny izay mitondra vohaka an'ilay zaza dia efa mila mitandrina sady ny amin'ny fihetsika na ny fihetse-po, ary raha azo atao dia alavirina ny alahelo be loatra, ny fitomaniny, ny atezerana, ny asorana mazava loatra, ary indrindra ny fifahamalian'ny mpivady. Ny fifahamalian'ny mpivady io zay matetika mitarika hatrany amin'ny fifampikasihan-tanana eo amin'ny mpivady, tsy voatery hoe iray mpianakaviana ihany mikasy tanana n'ilay ray mpianakaviana fa ny renympianakaviana ihany koa vokatry ny fifahamaliana dia mahakasy tanana an'ilay ray mpianakaviana. Ka eo zany dia alana fitandremana tokoa ny mpivady, nefa na izany ary ny reny mamitondra voka azy izy ny tokony hitandrina bebe kokoa, ka hitandrina mba tsy hifamaly aman'olona matetika satria misy fiatraikany amin'ny fihetse-pony ilay zaza ao akibo zany zavatra izany. Izy io zany namanajoely tsy voatery hoe ny vady ihany no hifamaliana na mety ho mahatezitra, fa ny olona manodidina, zany hoe ny zanaka, ny ankohonana, ny mpiray monina, ny mpiray vodirindrina, ny mpiara-miasa, ny rahavavy sinsisasinsisa, ia, de mila fitandremana ihany koa zany zay indrindra. Inona koa ny tokony ho tandremana eo amin'ny resaka fihinana sy ny fisotro? Misy zavatra tokony ho atao ve? Misy de misy tokoa ny fitandremana tokony atao, satria amin'ny mareny mpitondra voka dia saripady, de saripady tokoa izy, ary tokony mitandritandrina ny amin'izany fisotro sy fihinana zany. Ka arak'izany dia fadina ny zava-pisotro misy alkôla, fadina ihany koa ny zava-madomely toy ny sigara, ny paraky, ary ireo fihinana mety manaitaitra rehetra, ao anatin'izany ny sakay, ny coca-cola, ny kafe, ny dipoavatra, ary misy keo ary ny sasany tsy mataty an'ireny atao hoe anamalao reny. Ka dia tokony ho tandremana mihitsy izany zavatra izany. Zay zany ny amin'ny resaka fihinana sy fisotro zay nyresahana manajoely teo zay. Fa eo amin'ny zavatra inon'ny sofina kosa indray sy ny zavatra jeren'ny maso, zany hoe raha tsorona zany de hoe manahoana kosa indray zany a ny hira tokony hoenon'ny reny mitondra voka sy ny zavatra jeren'ny reny mitondra voka manoloana ny vata fahitalavitra? Marina de marina zany namana rila a, fa mila fitandremana avokoa zany rehetrarehetra zany, araka nefa lazaina teo aloha hoe saripady ny reny mitondra voka. Ka ny hira enon'ny sofina dia tokony sivanina, ny zavatra tsyren'ny maso de tokony ho sivanina ihany koa. Arak'izany dia fadina ny mijery ireny oronantsary mampatahotra ireny satria misy fiatraikany any amparatiko ilay reny zany miraikitra any le izy dia lasa hoentin'ny tadipoatra makany amin'ny ilay zaza, izany hoe miraikitra aparatiko ao a ilay zavatra hita amin'ny maso reny sofina mandalo any amin'ny tadipoatra de tonga any amin'ny fonin'ilay zaza sy ny mety etraika hatrany amin'ny fihetsiny rehefa teraka izy. Dia eo zany no tena ampitandremana ny reny, ia, satria mety hiteraka areti-po ho an'ilay zaza mihitsy ny zavatra tahaka zany raha tsy voatandro. Ia, somary ny ome kely amoa teo na manajoely tsetsatsetsa tsy hatra ihany izy ity angamba kosa mba tsy hisy reny mitondra voka karatsiana mijery an'ireny karazana orona tsara mampatahotra ireny na le atsontsika hoe orery. Ia, maro zany kanefa ny namana rialahy de misy ny renympianakaviana zay makafi an'ireny dia izay no atao fialana hoe zatsinina ratsiana, fa fitiavatena ihany zany, fa ny fiatraikany any amin'ilay zaza
sy ny hoavin'ilay zazaray manontolo dia tsy tokony hotandremana ary tokony hoeritreretina mandrakareva satria iny ny tena sarobidy a iny zaza ho ekipinao iny. Ia, zay moa zany a makasika ny zavatra jereniny maso zay na ireny horonantsary sy ny sisa sy ny sisa ireny, fa manao ana kosa ny hira tokony hoenoan'ilay ireny mitondra voaka na manatsoely. Ka zay indrindra le lazaina teo aloha hoe tokony sy vanina ny jereny maso enoan'ny sofina, arak'izany dia ny ireny mitondra voaka zany a dia hira malefaka no tokony alona matetika mba hiteraka filaminan-tsaina amin'le renim-pianakaviana aloha, ary hiteraka filaminan-tsaina ihany koa ho an'ilay zaza aomboaka, satria inona lazaiko hoe miheny sofina tonga any amin'ny fo miampita amin'ny tadipoitra dia iny zany no manamboatra n'ilay zaza tsikelikely ao. Rehefa malefaka ny irainao anao dia filaminan-tsaina no voarahiny, ka ny zavatra tsy voatandrina dia mety hiteraka zavatra ratsy amin'ilay zaza ao ankibo. Ka dia efa miteny sady isika eto amin'nyfandarana hoe mila mitandritandrina ihany ireny, mila mieno zany mozika malefatevaka izany fa tsy ilay mozika mikorotana ireny jakory. Ho toy izy antsika ihany a ny resadresaka ifanaovantsika eto na manajoely sy ny torohevitra mahakasika ity ny zaza sy ny tontolom-pivoarana ity. Tsara manamarika fa vo miatomboka ao amboka mihitsy vo mitsaika mihitsy ny zaza no efa ametrahana ireo torohevitra maso hoan'ny ireny mitondra voaka ireny. Eo amin'ny resaka fihetsika kosa ary manahoana na manajoely a no tokony ho fihetsika ny reny iray mitondra voaka. Ny reny mitondra voaka moa zany a dia tsara raha ohatra ka tsy de maneho fihetsika maherisetra loatra, na mitsambikimbikina na le mitratrevatreva sy miasakazaka avy avanana, fa tokony hitandrina izy eo amin'izany fihetsika izany. Eny, na dia atao hoe ny fiara andehanana azy mba tsy ro ny fiara mitototona be loatra ireny no andehanana mba hisorohana ny fahasalaman'ilay zaza ao ankibo, satria raha tsy voatandrina zany de mety ahafaka ilay zaza ao akibo mihitsy aza. Kanefa moa indraindray misy atao hoe tsy afa-manoatra amin'ny faratsy ny lalana sy ny faratsy ny kalitaon'ny fiarakodia ilay ireny bevoka, nefa na izany aza dia mila mitandritandrina ihany ny amin'izany rehetra izany. Mila fitandremana zany a ny reny mitondra voaka raha vo manomboka mitsaika fotsiny ilay zaza mandra-pahaterany eny. Ary amara-parana ny fiarana eto amin'izao fandaran'izao tsika namana joely, inona ireny mba azonao amin'nytinana na afatra apetraka ho an'ny mpianontsika mahakasika ity lohahevitra izay noresantsika androany ity mahakasika ny zaza sy ny tontolom-pivoarany ato anatin'izao fandaran'izao? Ia, satria moa sika resaka hoe zaza sy ny tontolom-pivoarana, ny zaza tsy maintsy miainga avy any amboaka ary ny fiainany zaza miainga avy any amboaka ary mitohy eo amin'ny epiterahany amin'ny fahaterahana izany. Efa voalazantsika teo aloha ireo fihetsika tsara hotandremana fatratra mandritra ny fitondrany ireny voaka ny zaza anankiray. Fa ny tiana mbola ho ambara sy antitraterina koa dia eo ampiterahana dia ilaina ihany koa ny fitandremana sy ny fahamalinany ireny mba ahatonga ny fiterahana ho mora ka tsisy fiatraikany na izany eo amin'ilay reny ary indrindraindrindra eo amin'ilay zaza teraka, satria ny sehony zavatra eo ampiterahana ny zaza na izany sarom-piterahany ny reny na mora eo ampiterahana dia misy fiaitrakany amin'ilay zaza rehefa mialehibe izy. Eo ihany ko azo lazaina hoe zay ny eo ampiterahana sy eo amboaka, fa eo mpanomanana ny fanambadiana mihitsy ary namana lehilahy de efa tokony anomana sahady ny zaza ho ateraka ny mpivady, satria
ny fanomanany ray mpianakaviana sy ny reny mpianakaviana ny zaza zay ho aterany dia misy fiatraikany ihany ko eo amin'io zaza io. Ia, ka eo zany dia ilaina fitandremana, fifampiresahana, fisaintsainana ihany ko. Ary azo lazaina ihany ko fa na eo amin'ny atao hoe fifamofoana sy eo amin'ny mariazy ary eo amin'ny fanambadiana sy ny soratra misy fiatraikany amin'ny toetrany zaza any oriny, satria io de miseho hoe inona ny teo ampelatanana izy mivady nandritra n'io fifamofoana fanambadiana io, dia miraikitra ny aparatiko ny reny tonga any amin'ny fo, ary rehefa mitsaika ny zaza akio de misy fiatraikany zany raha halahelo no niseho tamin'izay fotoana izay a, dia hiatraika any amin'ilay zaza mety misy trasy na aretim-pokely ny zaza, na misy fahasombana eo amin'ny ara-pahasalamana sy ny karazana, na eo amin'ny fitadidiana ohatran'ko ny hôpiterahana. Ka hoy aho hoe antenaina fa samy andrainy andraiky ny ray aman-dreny rotota na mandritra ny fitondrana voky zany na eo ampiterahany. Zany no atao dia mba alavorary antsakany sy andavany tontolo mpivoaran'ilay zaza. Ilay zaza no andrianina namana rehilahy amin'izao fotoana zao. Izany mahatonga antsika iresaka ny hoe ny tontolo mpivoaran'ny zaza. Misy fivoarana zany zany zavatra izany. De zay indray ny masaka azo natolotra androany. Misaotra anao naharitra ny ainao hatramin'ny farany. Iresaka aloha hevitra mahaliana hatrany sika eto amin'ny fandaharana namana Joely a, ka antenaina sy inonany mbola hanarahanao izany. De mametraka amin'ny mandra-piona ny namanao Lanto Armisa Joely sy ny namana Rila, nandray ny feo namana Samma. Mametraka ny veloma ho mandra-pitafa amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko, veloma tompoko. Ilay feon'ny fanantenana. Telefony 034 06 787 62. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana advantista maneran-tany, iarahanao amin'ny feon'ny fanantenana sy ny departementa ny sekoly sabata. Mitoetra amin'ny fahafahantsika miara-mianatra ny tenin'andriamanitra noho ny fahasoavany amin'ny alalan'ity onjam-peon'ny feon'ny fanantenana ity. Faly miarabanao ny mpiara-mianatra aminao Elion Andriamitantso. Miaina amin'ny mampianatra, izany no lohahevitra izay irantsika mijery akaiky amin'ny tenin'ity. Jesosy mihitsy no manome ny môdely ao anatin'izany. Jesosy ny môdely faratampony ho an'ny mpanabe rehetra. Inona ny fomba nataony ahatonga ny mpianany hiaina amin'ny zavatra ampianarina azy fa tsy olona be saina sy be resaka fotsiny? Fantatsika fa nifantina olona ho atao mpianatra Jesosy, ary ny 80 isanjatony tamin'ireo mpianatra ny fantenan'ireo dia olona tsotra tsy nandeha fianarana no sady nahatra, satria olona mitady izay hohany isan'andro. Kanefa vitan'i Jesosy ny nanofana azy ireo ho lasa sangany amin'ny fitorianany filazantsara. Ireo mihitsy ny aza no mpamakilay ny filazantsara, ary nany teolojianina mahaindrindra amin'izao fotoana izao aza dia mbola mianatra amin'izy ireo. Dia mipetraka amin'ny fanontaniana, fa ahoana ny fomba fitaizan'i Jesosy olona? Ahoana ny fomba nanofanany azy ireo? Tsy Jesosy irery no mpampianatra tamin'izany andro izany, fa maro. Fa ny nampiavaka an'i Jesosy dia ny mpianany izay tsotra sy ny fomba nanofanany azy ireo. Tsy mba tany an-dakilasy tahaka ny an'ny mpampianatra hafa mantsy nampianarany azy ireo, fa hafa mihitsy, nanome môdely azy ireo sy nampianatra azy ireo tamin'ny alalan'ny fampiarana matetika Jesosy. Ny ainan'i Jesosy mihitsy zavatra tiany hiainany mpianany.
dia nanofana azy ireo ho tonga iraka mahomby tamin'ny alalan'ny fiarahany nandeha tamin'izy ireo nandritry ny telo taona mahery jesosy. Nomeny azy ireo ny tompontsoa hifandray amin'ireo olona nasaina no karakarainy sy nitiaviny. Izay le hoe mianatra eo ampanaovana fampiarana. Izany ny fomba fiasan'i Jesosy. Manome modely izy dia asainy manao fampiarana avy hatrany ny mpianany hatrany hatrany. Nanasa azy ireo isan'andro Jesosy hanana ny fomba fijeriny ny amin'izay mety ho toetry ny fiarahamonina raha toa ny olona ka manaiky hifandray toy ny mpiray tampo. Ary modely ho antsika izany ka raha tia ny fiangonana ny ho tonga ery ny fanabiazana kristianina dia tsy maintsy miara-miainga amin'i Jesosy isika. Tsy maintsy makatahaka ny fomba fiasan'i Jesosy isika, ny fomba nanabiazan'ny mpianatra ary mianatra aminy amin'ny fanetretena. Ilayntsika manao izay hahatonga ny mpiara-mivavaka amintsika ho mpianatr'i Jesosy mivantana fa ho fitaovana fotsiny isika mampanabiantsika. Manasanao hamaky izay voalaza amin'ny Lioka toko faefatra ka ny andiny fahavalo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo. Lioka toko faefatra ka ny andiny fahavalo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo. Tsy maninona raisintsika hatrany amin'ny fahaenina ambin'ny folo mba hazava tsara amintsika. Dia tonga tao Nazareta izay nabe azy Jesosy ary araka ny fanaony dia niditra tao amin'ny sinagoga tamin'ny andro sabata izy ka nitsangana maky teny. Dia natolotra azy ny boky nisaia mpaminany ary noho ny namelitra ny boky izy dia nahita ny teny voasoratra hoe ny fanahin'i Jehovah no atao amiko satria nanositra hitory teny somafaly amin'ny malahelo izy, naniraka hitory fandefasana mpifatotra izy sy fampahiratana amin'ny jamba, anafaka izay nampahoriana, hitory ny tao nankasitrahan'i Jehovah. Ary efa nahory ny boky ka naveriny tamin'ny mpanao raharaha dia nipetraka izy ary nandinika azy ny masony izay rehetra teo amin'ny sinagoga. Ary Jesosy niteny taminy hoe androany no efa tanteraka eto anatrehanareo izany soratra izany. Ary izy rehetra nankalaza azy satalanjona no niteny ny fahasoavana nanoky ny vavany ka hoy izy, tsy zanak'i Josefa va ity? Ary io koa Jesosy taminy, ataonareo amiko tokoa izao oabolan'izao hoe mpanao fanafody sy trano ny tenanao, izay rena efa nataonao tao Kapernaoma dia mba ataovy eto amin'ny taninao koa. Ary koa izy, lazaiko aminareo marina tokoa, tsy misy mpaminany izay ankasitrahana ao amin'ny tany. Misy hafatra ampitain'i Jesosy amintsika eto, dia isika izay nanaiky ho mpanaradia azy. Lazay mazava tsara eto fa ny fanahan'i Jehovah ao aminy milohan'ny tanisany ireo asa ho ataony. Ary misy antony izany. Ilainao, ilaiko ny mangataka ny fanahin'Andriamanitra hitarika sy hanome fahendrena antsika amin'ny asa rehetra atao. Ary io tsy ambaratelon'i Jesosy fony izy tetỳ an-tany, avy eo dia nitanisainy ny asa ho ataony eo ambany fitarihan'ny fanahy masina. Ary nataony izany mba ho modely mazava ho antsika. Tsy azo ataony manao ny asan'Andriamanitra amin'ny heriny tenantsika, amin'ny herin'ny saintsika irery. Na dia maniry anao an'izany aza isika, dia ho simba izany asa izany ary tsy ho vitantsika araka ny tokony ho izy raha tsy ekentsika ny fitarihan'ny fanan'Andriamanitra. Nandritry ny telo taona no nandinihan'ireo mpianatra an'i Jesosy, ilay mpampianatra azy sy nanarahan'izy ireo azy tamin'izay rehetra nalehiny. Dia nasehoan'i Jesosy azy ireo fa tsy programa ny mampianatra fa fiainana iainana isan'andro mihitsy. Tsy programa ny mampianatra fa fiainana iainana mihitsy. Tsy ndray andro ihany ny mampianatra fa mandritry ny fiainana manontolo mihitsy. Ary izany mihitsy ny zavatra niainany mpianatra niaraka tamin'i Jesosy. Lesona ho an'ny pastora sy ny olona ary ny mpitarika kristiana rehetra izany. Ataovy izay hatsapan'ny olona rehetra, tezainao, tarihanao, fa tsy any am-piangonana ihany ny mampianatra kristiantsika. Nasehoan'i Jesosy teo amin'ny fiainany
ny antony nidinany tety an-tany izay maneho ny toetry ny fanjakan'ny lanitra. Fanetretena lalina ny nataony ary mbola môdely ho antsika koa izany. Hita ao amin'ny toroteny voalohany nataon'i Jesosy tao amin'ny sinagoga tany Nazareta ny votoatiny ny asa izay nataony tety an-tany. Efa nivakintsika teo izay ny fampitantana tamin'ny famelan-keloka, ny fahasoavana sy ny fitiavana ary ny fanoloran-tena ao anatin'ny fiatrehana zava-tsarotra izay raha fitinina amin'ny teny fohy ny fiainan'i Jesosy. Tsy maivamaivana ny hevitry ny hoe mpianatr'i Jesosy ry havana, satria averina ihany fa tsy fanarahana programa fotsiny izany, tsy fombafomba rahana ivelambelany velively koa, fa fiainana isan'andro mihitsy eo ambany fitarian'ny fanahy masina tsy tapaka. Izao ny voasoratra ao amin'ilay boky ilay fitiavana mandresy, takila valopolo sy valonjato. Ilay fitiavana mandresy, takila valopolo sy valonjato. Mahafoaka ny mpino rehetra ny hiraka nampanaovin'ny mpamonjy ny mpianatra. Mahafoaka ny mpino rehetra atramo farany andro izany. Izay rehetra nandray ny aingam-panahy avy any an-danitra dia anankinana ny fanapariana ny filazantsara. Izay rehetra mandray ny fiainan'i Kristy dia baikiona hiasa ho amin'ny famonjena ny mpiara-pahelona aminy, hiara hiasa amin'Andriamanitra. Ary io asa io no nanorenana ny fiangonana. Izay no antony fisian'ny fiangonana. Azy rehetra manao voady masina amin'ny fiangonana dia manaiky an'izany ho mpiara-miasa amin'i Kristy. Naorina ho misioneran'ny fiangonana. Amin'ny mampianatr'i Jesosy antsika dia tokony ahazo antoka isika fa izy hatrany no ivo ny firahalahintsika sy ny fiankofantsika. Zavatra tsy hisy mihitsy izany raha ataontsika amin'ny herintsika fotsiny amin'izao. Aoka tsaroana mandrakariva filaintsika ny ovita batisa ny fanahy masina isan'andro. Ary izao nitsarovy Jesosy mihitsy ange no nanao antso hanarahana azy, dia tsy mpio mazava tsara fa ny fanarahana azy fa tsy olombelona ny resahana. Na dia nanintona olona maro anaraka azy aza ny rapy tamin'izany andro izany, Jesosy kosa dia niantso ny lehilahy sy vehivavy hanaradia azy. Tsy tao an-tsain'ireo raby ireo fa ny fanarana an'i Jesosy dia manandanja mihoatra n'ireo fitsipika marobe izay napetraka izy ireo ho an'ny mpanaraka azy. Ary tokony ho hitan'izy ireo teo amin'ny fomba fitarihan'i Jesosy ny mpianany izany, saingy ny ampipo ny avonavona nanaka an'azy ireo tsy anaiky an'izany. Mpianatr'i Jesosy isika, tsy hoe manaja ny olona rehetra fotsiny isika amin'izany amin'ny mafahalalam-pomban'izany, fa hiasa mba nomezana azy ireo toerana ahafahany mitombo sy mivelatra rehefa mandray ny famonjena eo amin'i Jesosy. Tokony ho hita eo amin'ny fanabeazana kristiana rehetra izany fahatsapana ny hiraka mpanaovina sy ny tanjona ho tratrarina izany. Amin'ny fanetretena lalina dia manasanao aho hindrana ilay teny novakian'i Jesosy tao amin'ny sinagoga amin'ny mampianatra anao. Hanarahanao ny dian'ilay mpampianatra lehibe eo amin'ny fiainanao isan'andro. Amen. Adventist World Radio. The Voice of Hope. Tapitra treto ny fiarahanao tamin'ny radio feony fanantenana na ny AWR. Azonao atao ny mamerina miaino na maka maimaimpona ny fandaharana narahanao teo amin'ny fotoana rehetra ilanao azy. Raiso ary ny adresy ahafahanao manao izany: www.awr.org. Mandra-pitafindray ary.